Solontenan'ny plongeur agnatiny ireo région efatra avaratra andrefa ty mangataka ny fanokafana ny fijibiagna dingadingana io fa io zegny ny velontegnantsika pêcheur aty am faritra avaratra andrefa izay nakatogno fotoagna agnatin'ny taogno aroe io. Zay zegny ny fangatahagna ifamoriantsika niany ke tsô misy lany fagnahy zegny atsika, hitantsika fa fotoagnan'ny fagnovagna atsika zao ty, fotoagna fagnovagna, ao zegny tafatsangagna ny président tetezamita ndraiky ny premier ministre zay mitondra gouvernement vaovao zao efa nitsangagna, ao koa zegny ministre de la pêche, économie bleue, Efa vaovao aby jiaby ke tsara zegny atsika am raha marary atsika mba handefa mba ho regny ny ray aman-drenintsika agny fa mijaly zegny atsika zanak'andreo io no mamelon-tegna agnatin'ny taogno aroe zegny nivonegny tegna nivonegny zegny atsika satria nifody tanteraka zegny ny dingadinga tafatry misy atsika ty. Eto zegny soritako fa agny agny am tsotanjato mahery ny plongeur mivelogno am dingadinga io eto indrindra fa am faritry Jamanjary ty tany namodian'izy ty fa zahay zegny mitondra titre maha prefecture ny Nosy Be agnatiny prefecture Nosy Be zegny soloanay tegna eto. Sady agnatiny région efatra ny faritra avaratra andrefan'i Madagascar ty. Mangataka zahay mpanangom-bokatra dingadinga eto Zamanjary Nosy Be mba hisokafan'ny dingadinga fa mafy loatra ny aretanay agnatin'ny taogno aroe zahay mijaly eto tsisy asa fa io edy asa ivelomanay milomanay vady aman-janakanay. Sahiragna zahay kay zegny ny angatahanay mbo hisokafana eky agny aminareo manampahefagna lehibe mpitondra ny fanjakana magneran Madagascar aty agnanaovanay fangatahagna zegny ke mangataka fagnampiagna aminareo zahay mba hisokafany sty malakilaky fa zahay efa sahiragna. Fangatahagna ny ataonay aty. Izay mpanjono madinika izay mivelogno amin'ny dingadinga na janga eto Nosy Be dia mangataka aminareo mpitondra ao amin'ny tetezamita amin'ny fanaovaozana indrindra anao Andriamatoa Filoha Colonel Mickaël sy Praiminisitra ary ny minisitry ny jono izay minisitry ny jono sy toekarena manga izay tompon'andraikitra voalohany amin'ny resaka jono mba hisokafan'ny fanjonoana dingadingana aty amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara izay misy any région Diana, Sava, Sofia, Boeny noho ny hamaroan'ny mpanjono sy mpanangom-bokotra izay miantsetra amin'io asa io, fanjonoana io dia betsaka loatra no olo very asa indrindra eto Nosy Be, eny manerana ny faritra avaratra andrefana eto Madagasikara jiaby io zegny sady samy very asa aby fa kay ny hoe tourisme ihany zao tavela mbô tsy manahiragna zay eto, zegny fangatahanay tegna maventy soloanay tegna eto amin'ireo filoha jiaby io amin'ireo plongeur jiaby io zegny sy ny mpanangom-bokotra le namanay vory zegny teny tegna mafy. Plongeur eto Jamanjary. Mahakasiky fifangatahagna zay momba ny fagnokoafagna ty dingadinga ty. Tegna sahiragna, efa taogno aroe zay nifodian'ny dingadinga tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo zahay io ato. Tegna tsy mihinagna, zaza tsy voampianatra, tragno tsy voafondro. Tegna sahiragna, magnano antso avo aminareo mpitondra fanjakagna vaovao zay filoha tokony mba hitsinjo zahay madiniky aty ambany fa mba zahavanareo zay ato e fa sahiragna mafy.